Manolotra ny arahaba tompoko. Miha malefaka indray ny tsiokin'ny varatraza eto Madagasikara noho ny fandalovan'ny rindrin-drahona ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ao izay andrandraina hitondra rotsak'orana indray any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Mihitatra miandalana mianavaratra moa izay orana izay. Raha ny vinan'ny maripana kosa dia somary mbola hangatsiaka hatrany aloha ny maraina fa hisy fiakarany ihany izay hafanana izay rehefa atoandro. Andao hojerentsika ary ny vinantoetry ny andro amin'ny alahadin'ny Paska 2021. Andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Mitoetra kosa ny zavona amin'ny vao maraina aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany, mihazo an'i Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana ary Anosy. Andrahona ny vao maraina fa hisava miandalana ihany izahay rehefa misandratr'andro ho an'ny tapany avaratry ny afovoan-tany mankany amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny. Ny ilany andrefana sy morontsiraka atsimo andrefana moa dia hibaliaka be ingaby masoandro na andrahona vitsy. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia misitraka oram-baratra mety aloavana na arahana tafiotra indraindray aty amin'ny faritra atsimo andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Matsiatra Ambony ary Ihorombe. Ny alina kosa ny tombanana hahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay isika eto Analamanga, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary ny manodidina ny Anosy Be Anala, Marolambo sy Mahanoro. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka tsy ilaozan'ny tandrifin-drahona mety arahan-kotroka mandalo ihany indraindray aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana, rahampitso izao dia manainga hatrany amin'ny 34 degre any amin'ny manodidina ny faritr'i Boeny, 24 ka hatramin'ny 26 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Andao hojerena indray ary ny vinantoetry ny andro amin'ny alatsinain'ny Paska ho avy izao. Mikisaka kely aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ny orana tandrifin-drahona. Mety arahan-kotroka. Andrahona kosa, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona, indrindra moa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina, aty amin'ny faritr'i Boeny, ny atitaniny Melaky, mihazo an'i Betsiboka, Bongolava, Analamanga, Itasy ary ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka mety hisy tandrifin-drahona handalo ihany indraindray aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy Maroantsetra, torak'izay ihany koa manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny faritr'i Menabe, 25 ka hatramin'ny 27 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Andao hofaranana amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny talata ary izay ho maina tanteraka aloha any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara sy ny ilany andrefan'ny Nosy, hibaliaka be mihitsy ingahy Bemasoandro. Azo orana tandrifin-drahona fa mitsitokotoko ihany na manila ihany izany indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny morontsiraka atsinanana ary ny faritra avaratr'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana, tsy misy fiovana firy aloha raha noharina ny alatsinainy fa manodidina eo amin'ny 33 degre hatrany aty amin'ny faritra avaratra andrefana sy aty Menabe, 25 ka hatramin'ny 27 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia manodidina eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro tanatin'izao fety izao. Izay VT Météo Madagasikara dia mirary fety sambatra ho anao. Manentana ihany koa izahay ny mba hanajantsika tsirairay ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Veloma tompoko.